Anatitany arabatra itopikilasy itopikovavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fitoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV. Araka ny fanambarany filoham-pirenena Omaly Alina dia androany teny amin'ny IMRA eny Avarabohitra Itaosy nampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy ilay fanafody COVID organics natao indrindra mafisana ny hery fiarovana hoentina miady amin'ny coronavirus nidina teny an-toerana ny filoha Andry Rajoelina nanatontosy izany fampahafantarana izany vola ravoavy Sitiry Rakotorson. Vokapikaroana natao nampikaroka Malagasy tanteraka ary vokariny eto amin'ny IMRA izay natsangany profesora Albert Ratsimamanga ny COVID organics natao ampiakarana ny hery fiarovana idina amin'ny coronavirus nambaran'ny filoham-pirenena fa zava-dehibe ho azy ny fahasalamam-bahoaka ary ny Malagasy rehetra no azo izany ka ny toerana rehetra ahitana ny mariary ny coronavirus no anomboana ny fizarana izany fanafody izany maimaimpoana. Dia fantatra fa manamafy ny fiarovan'ny vatana izy atreto nininona zavatra lazaina dia izay manamafy ny fiarovana amin'ny vatana ary tsitsika no nahitany voalohany fa efa nisy fikaroana eto moa ny ambassadeur any Chine fa io Artemisia io dia efa 2000 ans no efa nampiasaina tany Chine. Io Artemisia io a dia efa hita ihany koa fa nanasitrana ny aretina maro toy ny tazo sy ny sirasy ihany koa. Tsy misy mihitsy zany antony tsy hahafahatsika anasitrana ny coronavirus amin'ny alalan'n'ity tambavy izay misy an'ny Artemisia sy ny ireo plante izay hita eto Madagasikara. Manamafy ny fiarovan'ny vatana araka ny teneniko teo misoroka sy miaro amin'ny tsimokaretina maro isan-karazany miaro any koa amin'ny tazo sy ny aretina avokavoka. Ankehitriny tsika izany dia afaka milaza fa efa nahitana vokatra tsara itia tambavy tsy veo ity. Ny teto Madagasikara dia afaka mametraka sia mampiena zay ny zavatra voka hitantsika hatreto manena mampiena ny fiatraikan'ny coronavirus izy ity ary afaka atao tsara treto zany aloha ny manao anazy a ho préventif na miaro ny olombelona tsirairay avy sy ny vatan'olombelona. Efa nilaza ombeniombeny a fa saripady amiko amin'ny fitondrana ny ainy vahoaka malagasy. Avaly ny fikaroana amin'ny Artemisia antaonany maro ny COVID organics dia nanome sosokevitra ny président Rajoelina mba hijerena ny Artemisia raha toa ka azo ampiasaina iady amin'ny valina aretina coronavirus io. Ny mahafinaritra anay anefa dia nampiasaina tato amin'ny IMRA ny Artemisia ary efa fantatray tsara ny fiatraikany amin'ny olombelona ary ny heriny amin'ny fanasitranana tazomoka. Avy eo izahay nijery gazety siantifika izay nilaza momba ny valim-pikaroana nataon'ireo laboratoara tany velana izy teto Madagasikara dia talanjony izahay raha nahita fa zava-maniry Artemisia dia maro-piti ary betsaka ny fiteliana natao taminy dia hita tamin'izany fa mahasitrana gripa kohaka pilariziosa sy tazomoka. Rehefa avy eo nataonay dia nanampy zava-maniry zanatanty mba ampitomboana ny herin'ny Artemisia. Nakambana amin'izay ireo zava-maniry ireo ary nanome ny COVID organics io fanafody COVID organics io dia natao isorohana ny coronavirus. Araka ny fanaraha-maso tamin'ny marary vitsivitsy izay nanaiky antsitrapo andray an'io fanafody io dia tsapa fa mihatsara ny fahasalaman'ireo marary ireo. Mbola mitohy amin'izao fotoana izao ny fitiliana. Araka izany dia azo isorohana ary tsaboina ny coronavirus ny COVID organics ary mitohy ny fikaroana amin'ny fanatsarana azy.